Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ny fikambanan'ny taxi azo tazomina moa zany dia fikambanana arak'izay anarana izay association-na taxi eto amin'ny stationnement tia fasankarana. Izany hoe ny asan'ny ankapobeny zany dia miandraikitra mitatitra ny mpandeha sy mitondra ny mpandeha iondrana any amin'izay toerana andehany any amin'ny faritany. Ka zahay eto moa zany araka ny zavatra fanadidinana toto eo dia misy eo amin'ny 4 zany tena mpitsambana ara-dalàna eto. Izany hoe nyfiteena hoe mpitsambana ara-dalàna dia mpitsambana mandola-tsakempoka sy manaja ny lalàna feny fikambanana ato amin'ny stationnement, satria zahay dia miara-miasa amin'ny stationnement, miara-miasa amin'ny KMMSF ary miara-miasa amin'ny polisin'ny 5e arrondissement sy amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Maria koa fa ny fikambanana azo tazomina dia manana projet be dia be ary efa zavatra anisany tanterahanay ohatra. Ny projet nataonay tamin'ny voalohany tamin'izany a dia amin'ny resaka asa sosialy. Nanao cotisation zahay tato isan'andro a, ary izay zavatra izay dia nataony mpitsambana tsirairay. Dia tateoriana azo ny vokatra dia navidy tomobily anakiray zahay. Après an'izay a dia mbola nanaona ohatr'izay any zany nataonay a, dia tateoriana mbola nahazo tomobily anakiray faharoa indray izay. Zany hoe mariako zaho moa zany dia io zany dia vady fehizoron'ny fikambanana io ary efa nitokananay tomobily anakiroa ireo a. Izany hoe anasoa entina anasoavana ny resaka araka sosialy ato amin'ny fikambanana zany tena asan'io a ny fidainanay an'io na ary indrindra ihany koa miasa tomobily indreo na taxi ireo a anampiana ny tombontsoanay a lasakemoka ato amin'ny fikambanana. Hitanao tsara fa asiny amin'ny stationnement ny asanay. Dikan'izany a raha ohatra hoe fangaro amin'io retraretra zay taxi dia mety misy ny eo amin'ny elantsika amin'ny sécurité. Ka ny safidy mihitsy izay ary nandinika mihitsy hoe inona izany ny tokony ataontsika ahafahantsika amatianina ny asantsika sy ahafahany mpandeha ihany koa ny voyageur atoky atsika. Dia nataonay a ny lesilesy ny batitra ahafahanay a mba ho hitan'ny mpikambana hitan'ny voyageur zany hoe reto ny taxi ara-dalàna miasa tao amin'ny fanzakarana toy ny ohatrany hoe omeko ohatra akaiky ianao ohatra ny hoe any amin'ny aéroport eny Ivato zao dia manao ohatr'izay koa zany hoe manana zilesy batitra reo a itsenana an'ireo vazaha tonga avy any ivelany eo amin'ny aéroport mihitsy hoe reto ny taxi ara-dalàna miasa tao amin'ny